Faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy dia ho fintinintsika kely ny vinan'ny mety ho toetry ny andro mandritra ity herinandro ity. Mitoetra hatrany ny talio ny aty amin'ny avaratr'i Madagasikara raha toa ka alizay kosa no manjaka any amin'ny faritra sisa. Mitohy hatrany ny oram-baratra ny amin'ny iray ampahatelo avaratry ny Nosy iny ary mety ho betsaka izany ny Rotsak'orana indraindray. Oram-pahavaratra toy ny mahazazatra kosa ny any Boeny, Melaky sy Menabe. Hahazo orana tandrifin-drahona entin'ny alizay kosa ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny ary amin'ny ankapobeany dia somary andrahona ary mety ho arahana erika indraindray ho an'ny faritry ny afovoantany hatramin'ny zoma any. Raha mahakasika ny maripana kosa dia hisy fidinana arahana fiakarany kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany ato anatin'ny andro vitsivitsy. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia ho avy ny orana ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany, mipaka hatrany atsimo atsinanana izany fa haka endrika tandrifin-drahona kosa izy ny aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara aty. Andrahona kosa ny andro ny any Diana sy Sofia fa mety ho arahina erika izany ny aty Alaotra Mangoro, torak'izany ihany koa ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanomboka hipoitra tsikelikely ny orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny aty amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara, izany hoe ny any amin'iny faritaninà Antsiranana sy faritr'i Sofia ary ny morontsirak'i Boeny iny. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Melaka, ny ilany andrefan'i Betsiboka, Bongolava, Vakinakaratra sy Amoron'i Mania. Toraka izany ihany koa ny any taniny atsimo andrefana. Fa hiseho izany ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny aty Vatovavy Fitovinany sy atsimo atsinanana ary ny ilany atsinanan'i Amoron'i Mania. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Sisa amin'izay. Raha ho an'ny maripana kosa indray dia 17 ka hatramin'ny 18 degré celsius ny maripana ambany indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Antsohihy any izy ho an'ny rahampitso, 33 degré celsius, eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius kosa ny faritry ny afovoantany. Dia raha hiampita ranomasina ianao ka hitsidika an'ireto nosy vitsivitsy ireto, dia toy izao ny mety ho toetry ny andro, andrahona ny andro ny any Paris sy Johannesburg fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Milan sy Nairobi ary Bangkok. Dia toy izao kosa raha ho an'ireo Nosy manodidina. Hanao oram-baratra ny any Comores fa haka endrika tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izy ny any Maurice. Ho avy ny orana any La Réunion fa andrahona ny andro any any Seychelles. Dia izay izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alika e. Mamehy fotoana anao ny tenako andra-pitsy indray. Veloma tompoko.